Makasika kosa indray ny olana eo anivon'ny orinasa Jirama dia araka ny lalana misy dia malalaka hiasa ny mpiasa manoloana ny amboletra ataon'ireo mpiasa amin'ny tokony ao anivon'ny orinasa Jirama tokoa izay voalaza fa 100 ny mpiasa ihany araka ny fanamariana fidirana sy voanan'ny orinasa dia nanao fanambarana ireo mpiasa ny Jirama te hiasa nanentana amin'ny fanajana ny zon'ireo mpiasa te hiasa sy ny itsonjovany tombotsoan'ny be sy ny maro izy ireo. Lalana manakery zany dia malalaka mpiasa na hiasa izy na grevy zavatra nampalahelo nefa nanomboka ho may dia misy zavatra mitranga izay fanaovana izay fisian'ny fanaovana keriny zany ny mpiasa izay miasa izay eto zany dia manentana antsika rehetra mba hanana fahendrena mba hanome malalaka ny mpiasa hiasa tsy hanakana azy ireo hiasa mba ho tombotsoa amin'ny mpiasa rehetra indrindrindrindra zany ny fanakatonana ny agence ao anatin'izany ny mpiasa tena mitariky izay zavatra izay zany fahavoazana ho antsika mpiasa indrindrindrindra tsy ny tombotsoa amin'ny mpiasa ihany nefa nitsijovina amin'izay fa ho koa ny tombotsoa amin'ny mpanjifa satria dia efa betsaka ny taraina avy amin'ireo mpanjifa tsy indrindeto fa efa azontsika ny contrat de concession jiro mandritra ny 20 taona ho an'ny 115 centre famindram-pitantanana midika hoe concession zay zany midika ny famindram-pitantanana fa tsy privatisation na fivarotana tsy indrina mazava mihitsy izay zavatra izay efa andeha ihany koa amin'ny conseil de gouvernement ny talata ho avy zao ny contrat de concession andrano mandritra ny 30 taona manerana amin'ny Madagasikara ho an'ny Jirama zany amin'izao fotoana izao efa mandeha ny audit ho an'ireo contrat ifanaovana fournisseur d'énergie privée zany hoe efa betsaka zany miezaka misy eto anivon'ny orinasa koa miantso antsika mpiasa rehetra ho tony fa tsy moramora manaraka ny orinasantsika ary mila jery lavitra mila fandingena lalina fanariana ny orinasantsika dia isorana antsika rehetra amin'ny fiainona izao andro izao.